Salamo 4:10. Ny Salamo. Tononkira atao amin'ny andro sabata. Tsara ny hideran'Andriamanitra sy ny hankalaza ny anaranao ry avo indrindra io, ary hanambara ny famindraponao noho ny maraina sy ny fahamarinanao noho ny alina, amin'ny valitorofony sy amin'ny feon-dokanga. Fampifalianao amin'ny nataonao aho Tompo, ny asan'ny tananao no iobiko. Tompo, akory ny halehibehan'ny asanao, lalina indrindra ny fisainanao, ny ketrona tsy mahafantatra izany, ary ny adala koa tsy mba mahalala. Raha mitsiry tahaka ny ahitra ny ratsy fanahy, ary mamono ny mpanao ratsy rehetra, dia izany no fandringanana azy mandrakizay. Nefa ianao Tompo dia avo mandrakizay. Fa indreo ny fahavalonao Tompo, fa indreo ringana ny fahavalonao, miaka ny mpanao ratsy rehetra. Fa ny tandroko kosa asandratrao ho tahaka ny any ombomanga, mihosotra diloilo vaovao aho, ary faly ny masoko mahita ny amin'ny fahavaliko, ary finaritra ny sofiko mandreny amin'ny ratsy fanahy izay efa mitsangana mely ahy. Ny marina amonoana tahaka ny rofia, isandrahaka tahaka ny sedera ny libanina izy. Efa nambolena tao an-tranon'ny Tompo izy, ka maniry eo an-kianjan'Andriamanitsika. Mbola manoro-bona ihany izy, na dia efa antitra azy, dovidovitra sy maitso izy, mba hanambara fa mahitsy Andriamanitra, mpatolampo izay tsy misy tsiny.